Ny hafa hoentiko amintsika niany sady mampitokiky izy ty e, mahatsikaiky kely ny insolite-tsika. Ny raha misy raharaha kony izy ty e, niany bôka zegny andro natokana ho an'ino zegny iraisam-pirenena ho an'ny reggae, de izay itondrako an'ity ino ma izy ty itondrazako an'ity insolite niany ty dia tagnaty bus izy ty a t'Antananarivo ary mbola vao tsy ela ela tsy elikely loatra nisy rasta raiky nikoragna hoe nisy hoy izy tovovavy araiky manja ohatran'ny anjely latsaka avy an-dagnitry tagnaty bus, regny boka le tsy magneva mandeha bus volagnindreo igny fa nefa izy tagnaty bus tao nangetotro ka izy nangetotro igny tsy araiky nagneno boiky na le magnanjay igny fa le igny boka tegna mantsigny aminazy ya de i rasta io tsy lavitry izy teo tankilany magnano ino olo zegny naregny mason'olo jiaby mitodiky mizaha i rasta ia tsy viavy io ndraiky zahavan'olo fa i rasta. Ah tsy grave kony e, de zay somary ho rasta amizay nitaraigny hamanafo izy, zegny zegny raha nisy izy za ndraiky ozy zahavan'olo ambaran'olo za ozy nanao anle zavatra. Ie, ia ka hoy za amintsika mpihaino e, ho aza ôla abiny e, mba hajela abiny rasta man e, respect to rasta man izy ny izy zao Lucky Dube tamin'ny hira nalefantsika igny ke izy io e rehefa rasta hozy aminareo tsy hoe raha jiaby tsy manjary lamba andeha atsipitsika amy rasta fa ahajentsika fa izy io managn'asiny e, zegny ary ho an'ny rasta mba magnanaova madiodio tsara fô za fa tsy magneva rasta olo magnano rasta ao za le malotoloto e, tsô mba izegny ao za taminahy tonga nataondreo anao nangetotro io e, mahita anao somary an izay rasta rasta mitsôfo ie iny amin'igny hafa koa e, ah zegny atao hoe o misy horitana angery vato feno tay ohabolana boaka avaratra agny zay ke nagnano zegny i tovovavy manja be iny tso iny tso rasta ndraiky ro nataon'olo fa le maso mizaha karaha igny to de anao nahomby ia zay ia maso ia anao nahomby rasta ke igny somary insolite kely fa na de zegny ô raha tovovavy manjamanja mba azo mangetotra agnivon'olo maro kosa magnaraka fa lasa olo hafa ndraiky idiran'andra zegny ah raharaha insolite araiky ty courage rasta hoy za taminazy io fa nazoko nikoragniny igny igny amin'igny ka de ndao tsika de lamoziky.